Vatsim-pitahiana. Vatsim-pitahiana ho anao anio dia ho hitantsika ao amin'ny Salamo, Salamo faha-35 ka ny andininy faha-27 ka hatramin'ny faha-28. Amin'ny anaran'i Jesosy. Aoka hioby sy hifaly izay mankasitraka ny fahamarinako, ary aoka izy hanao mandrakariva hoe, Ankalazaina anie Jehovah, izay mankasitraka ny fiadanan'ny mpanompony, ary ny lelako hilaza ny fahamarinanao, ny deranao no ataoko mandrakariva. Amen. Vavaka tsika tompoko, misaotra, midera, mankalaza ny anaranao izay ilay Ray masina tsara indrindra o. Aseho anao anay isan'andro isan'andro fa rehefa manome voninahitra ny anaranao izay aho dia omenao voninahitra koa. Misaotra Tompo malala o amin'izay rehetra ataonao aminay. Mankasitraka Jesosy a! Satria lehibe tokoa ny fitiavanao a! Ary ny fiadananao a! No apetrakao mandrakariva eo am-pelatananay. Mametraka amin'ny tontolon'andronay isan'andro izay eo am-pelatananao mba ho feno fitahiana avy aminao a! Sy feno fahasoavana avy aminao a! Izay rehetra ataonay amin'ny anaranao. Dia misaotra indrindra Jesosy o! Amen.